manoatra ny araba toko lasy toko vavy fifandarana faso réseau indray no iarahantsika amin'izao andro atoandro izao ny 5 ny volana May taona 2024 talata isika na dia mihevitra randrandray ohatra ny vola tsinainy kay fa talata sady dia mahasoa antsika rehetra ty ampiandohana amin'ny ty fandarana izay iarahana amin'ny faso réseau ity rivo rakotana sanjy ihany koa miaraka amintsika eto miarabanao rivo miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana loha hevitra vaovao indray no entintsika vondrona loha hevitra vaovao indray no entintsika amin'ity fandarana anakefatra amin'ny sesy toy ny mazatra dia ny mine zany ressources minières arena kibon-tanintsika no horesahana ka ny vahintsika voalohany amin'ny anio dia manampahaizana manokana amin'izay sehitry ny fiarina ny any ambanin'ny tany zay dia tsy zany fa i Karla Andreparana miarabanao Karla. Miaraba namanarina miaraba ny namanarivo ihany koa ary misaotra tamin'ny fanasana anay amin'ity fandaharana faso réseau androany 20 volana May ity. Les opportunités minières à Madagascar ireo no io no resahantsika anio ary roa amby 20 minitra toy ny mazatra no fotoana omentsika efanomezantsika eto raha mihoatra dia mihoatra kely raha latsaka dia latsaka kely fa ny tanjona dia hijanona roa amby 20 minitra ianareo any tokantrano na any amin'izay misy ianareo azonareo atao no mifandray mivantana aminay na mametraka fanontaniana zany na mametraka fanamariana ihany koa ao anatin'izay fandaran'izay rivo rakotana sanjy ary mitarika antsika avy hatrany amin'ilay loha hevitra teny hoe les opportunités minières à Madagascar mazofa finaretana toko lasy toko vavy ndao ary miditra amina loha hevitra vavoaraka ny tenen'ny erina tokoa tsika rehefa avy nyresaka loha hevitra maromaro teo aloha teo androany a dia tia resaka arena kibon'ny tany ity isorana manokana i Karla Andreparany namaly tsotra ary ankitsipo ny fanasany faso réseau mba hiarahitafatafantsika eto Karla moa safidina satria isan'ireo olona zany a manana traikefa ary mahafantatra betsaka ny kasy tontolon'ny arena kibon'ny tany ity satria efa secrétaire général ny ministère ny misahana ny arena kibon'ny tany izy raha tsy diso teo ministra efatra sady 5 efa lalovany teo zany hoe hitan'izany tsara zany a ny fiasan'ny ministère efa tompona andraikitra ambony tao amin'ny IGM koa izy satria efa filohan'ny filakevim-pita tamin'io institut de gémologie de Madagascar io izy mihitsy zany androany tena tiana ndraisana aloha ahafahantsika manomboka nyity vondrona adievitra zay misy efatra izy iresaka amintsika eto ihany koa ry zareo amin'ny petite mine iresaka amintsika eto koa ry zareo amin'ny grande mine iresaka amintsika koa ny paille toe-carena avanana amin'ny resaka nyty arena kibon'ny tany ity ka ny resaka miaraka amin'ny Karla androany aloha dia ny hoe raha miresaka ny hoe opportunité minière à Madagascar zany a ataontsika hoe raha zato le zavatra ho resahana dia ataontsika hoe folo fotsiny ngamba folo isan-jato fotsiny ngamba no resahantsika amin'le inabo ny ao arena ao akibon'ny tany Madagasikara satria iny zany efa resaka be da be inona ny efa hita inona ny fantatra fa ao inona ny efa trandrahana inona ny mbola mila fanamarinana mahafantatra satria ny potentiel zany mantsy dia potentiel fotsiny mbola misy fanadiadiana misy zavatra be da be tokony atao ahafantarana ny tena hoe inona marina moa ny tena misy ao ary everina ohatrotry ny ahoana ny abetsany ary ohatrotry ny ahoana koa izy rehefa mivoaka avy eo inona ny zavatra tokony atao mba ahafahana tena misitraka nivon'ny firenena zany andreny arena kibon'ny tany ireny ka raha folo isan-jato ny hoe inona ny misy ao ambanin'ny tany ao ny 7 zany dia tena amin'le hoe ahoana no tena ahafahan'ny firenena malagasy misitraka anio arena kibon'ny tany io inona ny miveritsika fa atao an'ny petite mine zany hoe ireo petite exploitant inona ny miveritsika fa ho atokana ho an'ny grande mine ahoana ny tantanantsika an'izany inona ny everiny fanjakana hatramin'izay tatoatsika tato anatin'ny 20 taona lasa inona ny vision mpanjakana zany hoe le vision global ny fanjakana amin'ity resaka mine tikatra
aiza ho aiza tsika zao amin'ny lafiny tontolon'ny lalàna fey azy amin'ny akapobeny tsy hiditra amin'ny atsipiriany tsika fa hoe masitona mpampiasa volavany velany tokoa ve mampirisitra ny malagasy hiditra ao anatin'io sehatra io tokoatrany ve zany rehetrarehetra zany no resantsika miaraka amin'ny Karla alohan'ny hanomboarana azy avelantsika aloha i Karla anolotra kely ny fomba fahitany an'le loha hevitra sy ny traikefany tao anatin'ity sehampiariana anankiray ity. Misaotra rivo amin'ny zay ataontsika hoe fampidirana zay zany. Tsy hoe tesitra akory ho antsika zay manaraka ny faso-réseau any atokantrano any fa miarahaba anareo ihany koa zay manaraka an'izao fandarana zao ary manaraka mavitrika ny fandarana faso-réseau ty isaky ny atalata sy ny alakamisy. Ataoko hoe teny fampidirana teo mahakasika ny tenanay tsika moa tonga eto de ataoko hoe tondra ny anjara biriky amin'ity fampafatarana bebe kokoa mahakasika nyty sehampiariana arenakibony tany ity eto Madagasikara ary hiezaka amaly zay fanontaniana avy aminareo mirahalahy. Raha ny sehatry ny fiariana arenakibony tany eto Madagasikara tokoa na ny maneran-tany de tsy zava-baovao. Raha resaka minina zany de zavatra efa ela tamin'ny fahatanin'ny tany na fahaky misy ny olombelona satria raha isika ohatra hoe tany aloha tany tamin'ny epoque néolithique na paléolithique de efa nisy ny fahaizan'ny olombelona ny resaka vato ohatran'izany koa fantaratsika amin'ny histoire de misy ny âge de bronze âge de pierre zany hoe fahafantarana ny resaka minina zany de tsy voandroany fa efa hatramin'izay ka tsika moa tsy hiverina amin'izay fotoana elabe zay fa ataoko hoe soritsoritako avy ety amboalohany de ny tantara mahakasika ny minina sy ny fitrandrana arenakibony tany teto Madagasikara. Raha ataoko hoe tany aloha tany izao tontolo zao de nisy tany ataontsika hoe tany amin'ny taona 1900 tamin'izao fotoana elatsika zao de nisy ny fandehanany zareo européenne nitady an'le ataontsika hoe matière première tamin'izany nandeha tany Inde route des épices taloha de taorinan'izay nisy an'ry Christophe Colomb zay nandeha nitady an'le nouveau monde de tonga tany Amerika fa niresako eto de le nakany Inde le fantatsika am'izao ny Inde de tany amin'ny 1642 na 43 tany de nametraka comptoir tao Fort-Dauphin ny frantsay satria ny lalana ny sambo moa zany taloha de mbola tsy nisy ny canal de Suez de niodina ny Afrika ny sambo de mandrapahatonga ny famakivakinan'ny ranomasimbe indiana de manao stop kely zany mijanona eo Fort-Dauphin mampiakatra rano na sakafo na ohatran'izay tamin'izay de nisy ny comptoir frantsay napetraka tao zany moa ny tantaratsika zany ary hatramin'ny androany moa de fantatsika misy an'izao hoe camp Flacourt zany io camp miaramila eo a Fort-Dauphin io izy moa i Flacourt Étienne de Flacourt ny anarany izy no ataontsika hoe olobe napetraky ny frantsay tao amin'ny comptoir io na le anarana Fort-Dauphin moa zany raha isiko kely karazana entre parenthèse kely de fahatsiarovana lay mpanjaka zay ho avy dauphin moa zany le prince héritier tany Frantsa zay lasa Louis XIV izy efa nisy échange na pierre ve na arenakibony tany tamin'izany fotoana zany to amin'ny Fort-Dauphin io de ho avy eo tsika tamin'ny 1658 de nanoratra boky i Étienne de Flacourt le hoe l'histoire de la grande île Madagascar tao anatin'io boky nisoratany Étienne de Flacourt de efa nisy filazana fa manana arena Madagasikara toy ny safira, ny émeraude, ny beryl ary ny topaz. Anisany 17e siècle efa tamin'ny 17e siècle zany. Zany hoe tamin'ny fotoana io zany ry Étienne de Flacourt sy Louis Pronis tao Fort-Dauphin de efa nahita an'izay vatosoa zay. Efa nalaza zany Madagasikara tamin'izany fa toerana misy vato sarobidy sy vatosoa.
zay tokoa namanarivo tsara marina fa misy hitako any amin'ny gazety manoratra hoe vatosoa mafangaro an'le hoe vatosoa sy ny vato sarobidy efa ohatran'izay teny gasy ny vatosoa de hoe pierre fine de ny vato sarobidy pierre précieuse misy anakefatra ny pierre précieuse ny diamant ny safira ny émeraude de ny beryl zay ihany no pierre précieuse ny ankoatran'izay de mety ho pierre fine fa tsara ihany no nanamariana an'izay misy eto dolo ny diamant ihany ny officiellement hoe tsisy eto fa reo anankitelo reo de ananatsika daholo toizako le tantara tsambiky ntsika de tataoko hoe taty amin'ny fotoanany fahampanjaka teto a Madagasikara de sarotra be ny resaka minina satria fananan'ny mpanjaka io ary mahatapadoa ny mikitikitika zany resaka arenakibon'ny tany zany de mitsambiky ntsika zany mitohy de tamin'ny ny voasanatany Madagasikara tamin'io fotoana io de nisy manampahaizana ataotsika hoe anankiroa ngezalahy frantsay ny fantatra raha mahakasika ny minina teto Madagasikara de Alfred Lacroix raha mandeha makao amin'ny bâtiment ny minina eo Pandrianomby nareo de lay amphi ao ambany de hoe amphi Lacroix ny anarany avy amin'ilay mpandalina ny resaka minina Alfred Lacroix io amphi ny minina ao a Pandrianomby io i Alfred Lacroix moa nanoratra boky tome anankitelo mahakasika ny minéralogie teto a Madagasikara zany hoe ny mpanao minina rehetrarehetra de mahafantatra ary ataotsika hoe mamaky nio atotakevitra nisoratany Alfred Lacroix io taorina kely izay taty arena taty de nisy rangabe ataotsika hoe rangabe ny minina satria ny chef ny service de mine tao a Pandrianomby izy vazaha izy Henri Bézery ny anarany Henri Bézery indray de tao amin'le teny fampidirana nataonao tao amin'ny ty fandarana ty de misy ny Henri Bézery namanarivo de izy ataotsika hoe tamin'ny fotoanany no nisy ny fanaovana an'ireny carte géologique zay mbola ampiasaitsika mandraky ity ny androany amin'ny resaka fitrandrana ny arenakibon'ny tany de ataotsika hoe zay ny zava-misy ny araky ny tantara tsy maninona miresaka an'izany satria zay ny tantaratsika de taty aoriana tamin'ny taona 7 nanapa-kevitra amin'ny fanjakana nanangana projet 21e siècle tsika io zany misy moa zany ny projet PGRM niarahan'ny fanjakana sy ny mpamatsy vola tamin'ny taona 2 de taty amin'ny taona 7 nanapa-kevitra ny fanjakana tamin'izany fa ho atsaraina réactualisena zany le carte géologique ny Bézery de nanana carte géologique vaovao tsika nanomboka tamin'ny taona 2012 zay niarahana nanatotosa niaraka tamin'ny BRGM service géologique frantsay sy ny USGS zany hoe ny américaine zany reo no karazany karamaina zareo zany nanamboatra an'ireo carte géologique atsika reo kely na Karl ie raha 17e siècle ny frantsay de va nafantatra fa misy vatosoa sy vato sarobidy teto Madagasikara fantatra koa fa Kaliani tamin'ny fendohan'ny taonjato faharoapolo tamin'ny 1900 tany nefa nahita fa nisy ny inona moa ty atao tsy ambato vity inona amitsika amin'ny teny amin'izao fotoana zao i Madagasikara mbola tsy afaka alazaina hoe firenena anankiray mandroso avy amin'ny arenakibon'ny tany inona no mahatonga an'izay elanelana ara-potoana na ataoko hoe fahatarana angambany hoe atramitsika amin'ny teny amin'izao fotoana zao tsy tena mbola azo lazaina hoe levier de développement eto Madagasikara ny minina na de efa fantatra efa ela ny fisiny teto Madagasikara ary amin'ny fijeriny important be mantsy le historique nataony Karl teo ahafahana izy fa maninona tokoa moa ny zavatra tiana ambara ao anatin'le lalakevitra ny sitonako azy teo moa zany de hoe nisy atotakevitra mahakasika ny arenakibon'ny tany zany efa hatrimiela teo amin'ny zareo frantsay ary manana an'io zavatra io izy zany resaka teo an'le BRGM zay mipetraka ela sy nanao asa fikarohana ela teto a Madagasikara
tamin'ny taona 2014 angamba tonga ny mpitatana vaovao amin'ny ministera dia nisy an'le rehefa nandeha tany a Frantsa ny filoham-pirenena dia nisy atotan-kevitra nomeny zareo frantsay nomeny BRGM naverina taty Madagasikara hoe atotan-kevitra mahakasika ny arena misy eto amintsika tsy fantatro satria zaho mbola tsy nahita an'le atotan-kevitra hoe tena fa izy rehetra ve io naverin'ny frantsay eto amintsika io sa ny ampahany sa ny ohatran'izay mahakasika ny raisiko le hoe fa manino ny Madagasikara ny ohatran'izao raha ataoko hoe anao fanjaharana mahakasika ny arena kibon'ny tany aloha dia mila fantatra ny zavatra ao ambanin'ny tany ao raha anao promotion anao inona moa zavatra ao ambanin'ny tany ao fantatrao ny karazany fantatrao ny abetsany ny quantitény sy ny qualitéany manana an'izay zavatra zay ve tsika ataoko hoe za ihany mamaly an'le fanontaniana taty amin'ny zay ny teneniko hoe taty amin'ny 2007 nametraka an'le base de données tsika ao amin'ny ministère ananaovana an'le réactualisation an'le carte géologique ny Bézery fa nisy carte anankiroa koa niaraka taminy le carte ana métallique sy métallogénique zany hoe ny métaux précieux sy ny karazany sy ireo minéraux na minerais industriel tao anatin'izay zavatra zay ka ataoko hoe matoa Madagasikara hatreto mbola azo kilasina fa firenena zandriny amin'ny fitrandrana arena kibon'ny tany raha lay fitrandrana arena kibon'ny tany afataratsika azy hoe ohatran'ny hoe grand pays mini ohatran'ny Afrique du Sud, Brésil, ny Australie sy ny karazany mbola zandriny isika so dia tsika mihitsy ara aloha no tena mila manontany tena satria re firenena sasany mantsy ataoko hoe mitovitovy ihany satria resaka ny route de Saint sy ny route du commerce iny ny aminao tamin'ireny fotoana ireny daholo ihany eny nahafantarana fa izy manana inony fa maninona ny firenena sasany no tao anatin'izay efajato taona izay zany hoe 17e siècle ka hatramin'ny 21e siècle nandroso izy ary mahavita mihitsy izany tena hoe lasa tena hoe pays minier fa maninona isika no so dia le fomba fijerena safidina atao tany na tsy aritra zay fa mbola le prise de conscience atsika zany taty amin'ny 2007 2012 taty zany le prise de conscience hoe Andorra nga tsisy anao zavatra amte eny mety efa tamin'ny 2003 tany ngamba nefa nisy tena hoe Andorra tena anao am'izay dia nandrafitra ny LGM tsika sy ny karazany fa ny teo aloha dia tena natory mihitsy sika tamin'ity resaka mihiny ity fa le prise de conscience akoa hoe 2007 ny prise de conscience amin'ny fanjakana fa tsy mbola prise de conscience tsy mitovy ka misy koa prise de conscience an'ilay ponina eo amin'le toerana mbola ho resantsika zay rehefa avy ataontsika hoe miantsoro menoatra isika fa tsy manino zany satria fasore zao ny eto raha raisitsika misy projet minier lehibe eto Madagasikara anankiroa zay fantatratsika moa zany dia ny QMM any a Fort-dauphin zay mitrandraka ilmenite sy ny projet Ambatovy zay mitrandraka nickel sy cobalt ao Ambatovy sy Tamatave moa zany misy ny usine raha raisiko ny QMM mbola kely zay satria za namanarena namanarivo lehibe tany Fort-dauphin ako fantatro ny tantarany QMM io satria tany amin'ny taona 580 nahatongavan'ireo vazaha kanadiana ireo anao asa fitsirihana na exploration tao Fort-dauphin tao anomboka tany io fahafantarana an'izany hoe kit fer moa zany izy tamin'izany fahatarina taty moa lasa QMM rehefa miaraka tamin'ny fanjakana malagasy nanangana an'ilay société dia taona taty amin'ny 7 1998 13 ans zany no nanaovana ny contrat fifanarahany antonony ve zay raha comparena amina pays sasany 13 ans zany entre ny hoe tonga ry zareo sy nanaovana ny contrat lava sa foy sa antonony eo amin'ny 10 taona eo en moyenne ny fanaovana exploration tsy mora ny manao exploration amin'ny grande mine na ny mine zay hoe eritreretina fa anaraka mifenitra zany ny contrat io natao lalàna tamin'izany tsika mbola tsy nanana ny LGIM fa contrat entre ny fanjakana malagasy sy ny kit fer dia natao lalàna dia lasa natao hoe convention d'établissement lasa lalàna io convention d'établissement io tamin'ny taona 870 tamin'ny taona 770 tsika dia nanao code minier
ho an'ny fitrandrahana hafa ankoatran'ny QMM zany taona 99 de araka ny tenenina teo hoe inona mo na tonga amin'ny fanjakana araka totokoa hoe manana an'izay stratégie zay izy iantsona ny mpandrahara ngeza avy any ivelany tonga eto de nanao ny lalàna manokana izy ny convention d'établissement araka ny teneniko toy niaraka tamin'ny QMM zay tsara mariana fa mametraka io lalàna io afaka 20 taona zany hoe amin'io 2023 io de azo atsaraina ny fifanarahana ao anatin'izany mahakasika ny resaka douane sy ny taxe sy ny karazany ary fahafantarantsika azy de voatsela kory zay ny filan-kevitry ny ministre no nanangana comité anankiray andinika izay ataontsika hoe fifanarahana mahakasika ny contrat ny renouvellement ny contrat ny QMM io zany de tamin'ny 2010 nisy ny code minier de nitsambikintsika tamin'ny taona 2010 de nisy ny LGIM zany hoe tamin'izany ny fanjakana natsapa hoe tokony hatsaraina lay convention d'établissement raha isitona mpanjara hafa tonga eto Madagasikara de nametraka atsika zany ny lalàna akoatran'ny code minier ny loi sur les grands investissements miniers à Madagascar na ny LGIM tamin'ny taona 2010 de io lalàna io no hatsaraina misy amendement moa zany taty amin'ny 2005 de ohatran'izay koa ny code minier tsika tamin'ny taona 1999 natsaraina taty amin'ny 2005 ihany koa zany hoe tsika zany nametraka fa ny lalàna no niatreretiny fanjakana tamin'izay angamba fa isotonana ny mpampiasa vola tonga eto Madagasikara raha iverenako le zavatra resantsika sy anao misy zavatra ataontsika farafakely ny anaky telo no mahatonga ny olona ho voasarika tonga eto de hoe misy eto ve le misy tokoa ve misy tokoa ve na amin'ny économiquement parlant hoe azo trandrahana le arena misy eto Madagasikara am'le tadiaviny raha izay raha tsisy an'le arena inona moa ny tongavany eto miteny ianao hoe zay manana volamena mba misy afaka miteny amiko hoe 4 tonnes moa ny réserve ana volamena tsika eto ohatrany hoe manana volamena fotsiny na hoe manana safira fotsiny zany hoe ny olona raha hiditsy eto any mila mahalala izy amin'ny atsipiriny mambangovangony amin'ny atsipiriny hoe firmarina moa ny réserve misy eo mba ahafana hiditra ao ka hoe ahatonga nyty projet ty ahafahany manapa-kevitra raha izay faharoa tsika ve manambola ahafahantsika mihetsika amin'ny herin'ny tenatsika hitrandrana an'ireo otrikarenareo satria raha mbola ao ambanin'ny tany le izy de otrikarena fa rehefa tafakatra aty ambony le izy zay vao mivadika ho arena rehefa hoe extrait zany le produit fatelo tena am'izay mihitsy rehefa vifa apetraka hoe manana an'le teknolojia ve tsika teknolojia eto tsy le hardware zay ny fitenena tsy le fitaovana ihany fa eo koa ny olombelona ressources humaines ao anatin'izay zavatra zay ataontsika hoe farafahakeliny zany reo zavatra anankitelo reo no manery ny fanjakana andrafitra politika anankiray hoe misy an'le ressource ve eto misy ve le vola ary misy ve ny teknolojia ahafahana mampiakatra an'ireo vokatra reo avy any ambany tany miakatra ty ambony de eo akarla no ametraka le fatena mihitra ao anatin'le tena votoatin'le resadresakitsika ty de ny hoe araha amin'ireo texte misy sy hiasana am'izao fotoana zao préalable aloha ny apetrako misy sy hiasana am'izao fotoana zao ve ahoana fijeriny karla inona no ambition an'ny firenena malagasy amin'ny resaka mine resaka ty resaka ressources minières ty raha travers an'ireo texte reo fotsiny sy zay mbola ieritreretitsika fa ho atao aiza le ambition tsika inona vision tsika par rapport amin'ny ressources minières misy ma zao ny vision par rapport amin'ny tourisme ny agriculture synkaraza fa ty resaka mine ty raha texte sy ny zavatra eritreretin'ny fanjakana atao inona zay vision zay miteny texte moa ianao teo araka ny nazavaiko anazy teo verenako kely de hoe misy texte anankitelo zany no mifehy ny fitrandrana renakibony tany eto Madagasikara la convention d'établissement tamin'ny 1998 zay mifehy ny fitrandrana fasy mainty ao amin'ny QMM ao Fort Dauphin zay ny texte anankiray texte faharoa de le code minier zay nasimpanovana tamin'ny 2005 zay hitambarany be sy ny maro zay mbola adihevitra be am'izao fotoana de ny texte fahatelo de le LGIM zay mifehy ny fitrandrana mahakasika ny Ambatovia
manokana mbola izy ihany aloha zany no éligible tao anatin'io ny QMM efa manana n'ilay convention d'établissement izy. Ny vision za ngamba tsy mipetraka eto ataontsika hoe fitondram-panjakana fa mpandalina mahakasika ny sehatrin'ny fitantanana ny arena kibony tany a de ataontsika hoe manaraka lalan-jotra sy lalan-tsaina tokony mazava ihany le izy araka ny teneniko teo hoe mila fantatra aloha hoe inona ny arena ananatsika. Efa resahana misy miresaka hoe Madagasikara manan-karena satria manana an'izao manana an'izao manana an'izao. De za moa ndray mandeha nataon'ny misy média tandrefana anankiray zay tsononiko ny anarana ny tany hoe nareo Madagasikara manan-karena be. De za namaly hoe tsy manan-karena zay. De mpiara-miasa moa tamin'izay niany sady ndratra ny teritra fa maninona lesy mitenen'la hoe tsy manan-karena Madagasikara fa ohatran'izany. Miteny tenenao na enao manan-karena firy moa ny réserve ana volamena eto tsy misy mahalala ngetsika androany ka nefa fantatra fa eraky Madagasikara mba tsy tenenako hoe 700 ny commune zay efa 300 eto Madagasikara mety ahitana volamena fa androany tsisy atotakevitra afatarana hoe firy ny réserve prouvé afatsika miteny hoe ndao ary aopatsika miresaka volamena ny asa fitrandrana satria manana ny reto réserve reto sika raha ataotsika hoe zay no manosika ny fantsakana ametraka politika anankiray de ilaina zany mahafantatra ny io zavatra le vision ovaiko le vision inona ny ambition ny Madagasikara raha vakina à travers un texte zay misy sy manakery amin'izao fotoana zao raha resaka exploitation minière resaka hoe inona ny ataoko hoe inona ny anjara toerana everitsika malagasy fa tokony omena ny minina amin'ny fampandrosoana ny tany sy ny fanjakana. Tsika moa miainga amin'ny atotanisa sy atotakevitra foana rehefa miresaka zavatra ohatran'izao satria raha raisitsika io grande mine ananatsika anakiroa eto Madagasikara raha ny atotanisa tamin'ny taona 1992 dia any amin'ny 90% ny recette fiscale sy ny recette d'exportation amin'ny resaka mine de ireo grande mine reo no mitondra anazy. Zany hoe miambiny zany de eo amin'ny 100 lasaka eo. Aka raha anao politika amin'ny fanjakana zany hoe zay ampidi-bola ve no jerena ny hoe ny grande mine ampidi-bola ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana io teneniko io sa reto petite mine sy ny moyenne mine zay mamelona fianakaviana maro satria raisitsika ohatra hoe raha ny petite mine fotsiny mety efa amin'ny olona mety hoe 10 hetsy no misehatra ao anatin'izy raha mpianakaviana 10 hetsy ohatra zany hoe raha ataontsika hoe 4 na 10 ny anatin'ny tokantrano anankiray efa olona mahery ny rotapisisa mahery no velomin'ny petite mine ka eo no mametraka ny ataontsika hoe choix cornélien zany fanjakana hoe aiza no lalana mety ao amin'ny fampandrosoana eo mantsy le tena votoatin'le resaka mihitsy hoe mandray zao tsika misy orinasa anankiray eto Madagasikara eto tsy mihodina izy de tsy manao exportation izy de miakatra ny devise misy anjara misy impact ngeza zany ny exportation amin'ny marché ny devise tsika ary rehefa mihodina na tsy mihodina miakatra ny vidiny amin'ny tsena RSP-nay de misy impact ndrety amin'ny économie tsika d'accord mihitsy hoe ngeza be zany le apportn'le mine zany ao anatin'le l'économie tsika de zay le teneniko hoe ambition ndresaka anankitelo mantsy karla teo hoe ny voalohany hoe mila fatarina aloha hoe inona marina ary firy marina ny quantité any ambany ao ray zay no teneny karla teo. Faharoa de ny hoe les technologies hoe manana vetsika an'le technologie de sy aditiko inona ay de le texte ny fatelo hoe ressources humaines ressources humaines capacité ilaina raha ohatra de zay mantsy le ambition raha ohatra ary tsika tena mieritreritra tokotrany hoe tena mahavita manaingy afaka atao fanaingy ho an'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena ny arena kibony tany reo zavatra anankitelo reo inona sy inona aby no efa nataon'ny fanjakana na eritreretin'ny fanjakana fa ho atao eo amin'ny inventaire ataoko hoe inventaire mihitsy inventaire de nos ressources minières ray zay
faharoa manarakarak zany ny fianarantsika ny teknôlôjia ahafahana mitrandraka an'ireo andreo ary fahatelo ny fanaovana formation ny malagasy manana école polytechnique sitsy eto a Madagasikara aiza ho aiza satria moa tsy vitany hoe andao rangatra andrahany ty de vita tsy maintsy misy an'izay telo zay foana fa aiza ho aiza anaky telo zay ara ahafahana mitaratra hoe zao zany tena tiany fanjakana ho atao amin'ity resaka mininy ity raha ataontsika hoe firenena manome fitaovana na manome moyen ny technicienne ao aminy atratrarana an'le tanjona hoe ho firenena ataontsika hoe matanjaka tsika am'resaka minina de raisitsika fotsiny ireo firenena nyresahantsika teo a firenendehibe reo a ohatra hoe ny USJS nyresahako teo zao ohatra service géologique américain zany matanjaka be zany ary manana an'izay inventaire rehetrarehetra mahakasika ny arenao aminy raisitsika ny frantsay misy an'le hoe BRGM teo sitsika ny japonais manana ny ataontsika hoe ny jogmek i jogmek mo matetika miara-miasa amin'ny ministère ny mine eto Madagasikara manana ny sampany izy ao a Botswana de miara-miasa amintsika eto mijery ny arena zay mety ho ananatsika ao ambanin'ny tany ao amin'ny alalan'ny teknôlôjia fa ireo zavatra reo a de tsy mandeha ho azy mila vola io mila vola ny fanaovana ny asa fanaovana exploration na ny inventaire na ny fanaovana ny carte géologique fotsiny azy raha ny carte géologique nresahako teo tamin'ny 2012 zay niarahana tamin'ny BRGM sy ny USJS de 1 millionième le izy zany hoe échelle 1 millionième zany hoe mahasehaka ny Madagasikara ray manontolo fa mbola tsy détaillé midina amin'ny niveau région na ny district ohatra zany hoe raha manana an'izay ambition zay mifanjakana raha ny eritreritro za manokana de tokony isaky ny faritra na isaky ny district ohatra de tokony manana carte géologique ahafahantsika mahafantatra hoe inona marina moa ny zavatra misy atao anatiny ato fa araka ny teniko teo hoe mila vola zay aiza tsika no ahita vola données monographique ave mbola tsy tonga hatramin'izany misy eto amintsika misy données fa ataontsika hoe mbola sommaire le izy misy milaza za moa tsy te hiditra am'le polémique fa misy milaza hoe nentin'ny zareo frantsay nody daholo ny données rehetrarehetra fa zany moa resaka ataontsika hoe tokony alalinina hoe tena zany tokoa ve le zava-misy fa misy zany resaka zany mandeha fa na zany aty zany tokony tsika zany mahafirenena mahaleo tena tsika de tokony anana an'ireo données reo atsika manokana de za mieritratra azo ampiasaina tsara reo mpikaroka sy ny mpianatra amin'ny université manao géologie na ny ohatran'izany mba ahafahantsika manatanteraka an'izay zavatra zay fa tenenao mila vola le izy avy aiza ary le vola de za miteny anao namanarivo hoe misy ndray misy vonivakiko maly hoe bon mety sy manambola satria sangisangy moa za tena le hoe tamin'ity tany Frantsa tamin'ny lalao baolina kitra de ny Lille no loska zany no nahazo ny championnat zay resiny nandresy PSG tamin'ny isa moka fotsiny fa ny sangisangy tao anatin'le izy de hoe tsy hoe ny fananana vola akory no ma champion fa ny eo ihany koa ny fananana hevitra ka ny hevitra zany hoe ahoana fomba ahitantsika vola ahafahantsika manao an'le inventaire ohatra itrosa avy atsika sa hiara-miasa am'ireo agence na service géologique zay nyresahako teo fa raha vao miara-miasa am'ireo zany ianao de vavadatra hoe tsy maintsy ny olona zany misy zavatra hifanarana ny ambadika any ka tsika zany tsy any ambadika fa atao mazava fifanarana ka atao mazava tamba zany tambiny zany tiako tenenina ka eo ny soa manao soa zany tsika tsy manambola fa mety manan-kevitra sika zay le tiako tenenina am'resaka Lille sy PSG mety manan-kevitra ve tsika sa manan-kevitra raisiko zavatra anankiray rehefa hatramin'ny code minier na texte maromaro zay mitanisatsika teo izy mirahalaha de ny zavatra mipetraka de hoe atsika ny arena ao ambanin'ny tany napetraka io zavatra io hoe mikasika ny propriété de ressources zany zany hoe aniza marina moa io fizakamanana n'io arena io zany ny lalam-panorenantsika
de nametraka an'izany de ny code miniatsika koa nametraka an'izany hoe ny arena ao ambanin'ny tany de na ambony tany ary fa fantatra fa resaka ressource minière na ressource minérale de any fanjakana na any firenena mazavy io na ambany trano koa izy na fermetatra kosa angamba fa tsy hoe ino moa zany détail iny rizmy rahalaha volameno ambany trano koa de iverenako zay fa hoe napetraka fotsiny ao anatin'ny texte tsy fotsiny moa zany napetraka hoe misy an'izay hitatsika hoe idée de péréquité zay zany hoe itambarana arena iombonana zay satria Madagasikara de fonjanahary onosy de fantatra hoe arena iombonana io arena io a petraka zany hoe any firenena zany de misy fanjakana eo mitantana an'izay otrikarena ananatsika zay rehefa manome permis minier nefa tsika zany koa hoe ohatra ianao rina zany manao belle ny fanjakana za zany le fanjakana meko anao mandritra ny 7 taona zay tsy madaccord ana loatra moa zany hoe fa maninona ny permis d'exploitation tsy maintsy 7 taona satria mety 20 taona ihany lavako an'ilay satria zay ny quantité na réserve misy fa ny atsika moa zany de tsy maintsy hoe 7 taona ny durée ny permis d'exploitation ina tiako lazaina hoe rehefa manome permis d'exploitation ny fanjakana zany hoe ny fanjakana tompon'le arena de afindra zany les propriétés des ressources lasa ianao ny tompon'le arena rehefa tafakatra ety ambony tany rehefa extrait le produit mifindra makany aminao zany le fizakamanana za tompon'le arena fa afindrako any aminao le fizakamanana eto amitsika nefa zay fifindrany fizakamanana zay gratuit maimaimpona ao anatin'ny code minier tsika zany hoe ina moa ny intérêt an'le hoe gratuit aloha matomaty zay nanaovan'ny fanjakana anazy de misy antony eo fa maninona natao gratuit le izy zany hoe raha maka permis zany BCMM de gratuit ny fahazahona permis moa zany ny régime nazahona permis nanomboka tamin'ny taona 2006 zay nanavaozana ny code minier tsika de le hoe premier venu premier servi zay hoe zay tonga aloha ao zany demande tonga aloha ao no mahazo an'ilay carré zay angatahan'le olona nianatra momba minina izy na tsy nianatra momba minina ino moa misy pitsopitso tsy maintsy jerena fa izay no philosophie générale inona le intérêt le gratuit Karl fa manitsitsy an'say kely zany hoe tamin'izany fotoana zany nametraka amin'ny fanjakana hoe inona ny politique mpanjakana iantsona ny mpanjara farak'izay betsaka sy ny ampitovy koa ny égalité des chances eo amin'ny mpanjara vavety sy ny mpanjara madinika zay atsotsika hoe mahazo an'le PRE rey zany permis réservé aux petits exploitants de ohatran'izay zany ny fandehany kanefa raha zoina ny manao an'ilay zatsika hoe benchmarking atsika amin'ny firenena hafa any Afrika de ohatran'ny Madagasikara ihany ny firenena manome bojo atragule io permis d'exploitation io eto amitsika raha ny code minier eto ambony tany eto Afrika aloha ny resaka zany hoe io ny droit ny propriété des ressources zany fanjakana zay propriétaire manome an'le izy ho an'le promoteur du projet raha ny texte ananatsika zao de gratuit zany hoe inona ny tiako teneny gratuit le izy rehefa azon'le olona le permis mahazo an'le carton iny izy le taratasy le arrêté zany de na de mbola tsy mitrandraka izy de azo ampidiriny ho actif anazy iny permis iny tsy le vokatra mbola tsy ao ambany zay le ataontsika hoe actif incorporel ny mpahay comptabilité moa mahay an'izay fa zay le izy iny actif incorporel iny hoentin'le mpanjara any amin'ny tsena mbola iresa-pirenena na ny bourse de valeur zany bourse minier azo anaovana levée de fonds anaovana levée de fonds zany hoe na de tsy miasa ary izy aty afaka manao levée de fonds izy any an-dafy satria efa azony lay mazava ary zay ara-dalàna zany mazava ary zay hoe zay zany a le ataoko hoe stratégie tamin'ny 2006 2021 tsika zao 10 taona taty aorina inona ny bilan zay stratégie zay aloha de tozakely nanahoana ary tsika par rapport amin'ny pays d'Afrique zay ny antsika gratuit fa ny anzareo pays leader ve tsika zao par rapport amin'ny pays d'Afrique inona ny bilan voilà raha zako mijery ny tantara de misy ny fahatsiarovatena teo atenantenany teo satria raha eto amitsika zao najanona nge ny fanomezana permis minier tamin'ny taona 10 sy 10 e
zay miantony ny antony tsy fantatro a fa raha za mandinika de mety hoe fahatsapana hoe ohatra mivomafy loatra tsika zany amin'ity zavatra ity fa inona ny tokony ho atao raha ny lecture an'le texte de mametraka tsara hoe amin'ny firenena le arena ao ambany fa maninona le izy rehefa tsika hoe amin'ny pratique fanomezana amin'ny permis lasa napetraka atsika ho gratuit le izy io moa amin'ny resaka code civil sy ny karazany misy an'le teny italiana hoe res nullis zany hoe ohatrany tsy manatompo le arena zany kanefa tsika mametraka ao amin'ny code minier fa atsika le arena ka eo no tsara mifampiresaka ny fanjakana ny promoteur ny projet sy ny karazany satria araka teneniko teo zareo reo nge any Afrika rehefa hiditra azo permis d'exploitation de misy droit alone satria iny le tambiny le hoe za tompon'le arena manome anao fahazahon-dalana itranjaka le za resan'ny Carlo le fanjakana fa ny tiako antainany hoe manazava hoe Carla de hitako kokoa azo kokoa zany a le tam 2006 hoe ataovy gratuit le fahazahonan'le permis minière mba azahoany le petit exploitant zany zay tsy voatery manana vola foana zany afahana miexploiter an'izy afahany manao levée de fonds izy zay schéma zay nefany a tsy mipetraka raha ohatra ka grands investisseurs miniers no tonga hoe de omenao gratuit le zavatra fa inona tsy nanovana an'izy lalàna roa samihafa hoe raha teratany malagasy tsy hoe nationaliste pur et dur indray fa hoe fantatra mazava kosa fa raha les petites mines no mangataka de sous condition mena boja araka ny teny izy fa raha ohatra ka grand exploitant minier zay manana les moyens manana les technologies efa manana les capacités de levée de fonds no mbola gratuit an'izy tsy azo everina ve efa tsy zay moa le izy fa amin'izao tsika miteny amin'izao fotoana zao hoe azo eritreretina hoe atao lalàna roa ohatran'izay le izy io moa mitovy raha ny tokony ho izy de mitovy daholo ny olona rehetrarehetra manoloana ny lalàna ary fotoanany moa zao satria misy an'le fieritreretan'ny fanjakana anatsarana ny io outil de travail raha zay ny fiteniko anazy code minier tsika io amin'izay zavatra zay fa zay mampisy lenta na mampitovy na mampisy lenta n'izay ataontsika hoe ny mpitrandraka madinika sy ny mpitrandraka vaventy zay de io zany efa zavatra efa ela be ny resahan'ny mpitrandraka ataontsika hoe petite mine moa fomba fiteny anazy fa mine artisanale angamba kokoa satria le petite ohatran'ny amina loatra fa mine artisanale zany fomba fiteny na de ny mine artisanale raha satria zalareo hoe efa mampiasa fitaovana madinidinika mampiasa pompe sy ny karazana mampiasa groupe sy ny karazany fa ataoko hoe ary indraindray mety mampiasa pelleteuse ihany koa de misy ataoko hoe tsy nijanona teo amin'le PRE permis réservé aux petits exploitants le izy satria misy manao alainy le permis PRE aveo amidiny amin'ny mpandraharaha lasa misy spéculation le izy de aveo atao transformation iny PRE iny ho lasa PE petit permis d'exploitation ka mila tsara jerena daholo zay lafin-javatra rehetrarehetra zay mba tsy ho ny firenena no matiantoka ao anatin'le izy ny lalakevitra tiako ny sotonana ny ady hevitra teo moa zany de hoe raha mifanjakana moa fantatra fa tompon'le arena fa maninona ary ny fanjakana no tsy afaka manao levée de fonds maninona tokoa de ny mamaly an'izay de hoe satria tsy fantatsika rehefa anao levée de fonds anao any amin'ny bourse ny Toronto ohatra TSX na ny bourse ny Sydney ASX de misy zavatra roa ny takiny norme ny Australie zao de ny Jork zany hoe fantatrao ve firy daholo ny arena ao anatiny raha anao levée de fonds anao mila fantatra zay mila asa zay zany zay le inventaire ny tenenina teo raha ohatra araka fanjakana tsy manana le moyen afahana mitondra l'information amin'le inventaire hoe anaovana levée de fonds raha ohatra ka exploitant minier anankiray ahoana moa ny afahany manao levée de fonds mihitsy tsy mifantena napetraka amin'ny voalohany hoe manana an'ity taratasy ty anao fa misy firy tokotrany areo donc zany tsy mitombona ndraiky zany le zay mihitsy le izy ka satria rehefa misy logique rehefa nijanona ny fanomezana permis zany hoe rehefa manao asa fikarohana makasika minina manko de reo société junior reo mitonga voalohany eto tsy ny major no tonga de rehefa dérisqué zany le asa fikarohana zay vao tonga amin'ny major fa ny junior aloha ny tonga de iny junior iny le permis eo ampelantanany no entiny eny amin'ny tsenan'ny bourse
ahafahany manao levée de fonds anohizany asany tsy miexige an'le inventaire efa misy satria misy asa ataony eo amin'ny voalohany aloha izy mety misy fonds propre oetiny anaovany asa hoe reto no mba fahitanay hoe reto ny karazana information azo de iny avy eo no entiny eny amin'ny tsenam-bola amin'ny bourse ahafahany manao levée de fonds misy kokoa hoe zay manana an'reto any Madagasikara tia ny titranay titre miniernay ohatran'izay ka anjaran'ny fanjakana mametraka paikady hoe tsika ty ve iroso sa avelatsika eo reo arenareo misy ohatran'za moa miresaka anjasana io tsy lo io fa avelao ambany tany eo ny teknolojia miova tsika moa iresaka an'le hoe inona ny opportunité rehefa avy eo fa am'izao fotoana zao ohatra hoe ny économie décarbonisée izy ny fitenena zany hoe miala amin'ny énergie fossile ny pétrole zany de miditra amin'ny hoe énergie verte zay verte ataontsika entre guillemets satria avy minina ihany no hitrandrahana an'ireo akora zay ilaina amin'ireo anaovana batterie ohatra hoe ny graphite ny lithium ny cobalt sy ny karazany ao anatin'izay ka anjaratsika zany mametraka an'izay paikady zay iarahany be sy ny maro zavatra mampiombona satria ny minina rehefa voa gérer ara-dalàna de mampiombona fa rehefa tsy voa gérer io de mampiady ary tena mampiady le izy misy fanontaniana anankiray ty izy ty fanontaniana averimberina resaky ny olona eny rehetrarehetra eny fanontaniany tsy de mety amiko loatra fomba fametraky mamy balika an'le fanontaniana fa vakika an'le izy fa mba valiny kara de hoe raha ny tena mahasaritra ireo vahiny mpanjanaka le mpanjanaka zany tsy de mety loatra amin'ny saiko eto dia renakibon'ny tany misy eto raha tsy miaraka amin'ny vahiny inona ny olana tsy hisitrahantsika araka ny tokony ho izy ireo arenareo synthétiseko le fanontaniana be da be tokoa ohatrany mety hoe etin'ny ampo ve sa etin'ny inona hoe tsy mila zany tsisy aloha tsisy ihany manao anazy efa mivaliny karla ihany izy teo fa ozy aloha valina une bonne fois pour toute hoe raha ohatra araka zao arany hoe tsika ihany ny anao an'io afaka firy-taona moa tsika vao afaka isitrika an'io zavatra hoe tsika zany anao ny inventaire ambany eo itsika zany anao ny développement technologie amin'ny exploitation hoe itsika zany tsy mila an'ireo vahiny reo zany tsika zao mantsy tsy de tena eritreretin'le olona loatra le efa ny évoqueny karla teo de ny hoe raha vao ifampiraharaha amin'ny olona ianao na technologie na formation na anao inventaire de tsy maintsy dila gagnant ny ao anatiny ao fa ny hoe eritreretra hoe tsika ihany no mandeha manao azy so de mba enti-po be loatra nefany mirona mandeha makany am'izany mihitsy zany le sain'le akabeazan'le malagasy anka tonga amina extrême anankiray ohatrany hoe aveloany any angeren'ny elikeo rehefa tsy zany fa sambotra izy ramiko zao tsy mety zany raha ohatra ka logika na développement ny resahana nefany lasa tongany am'izany le resahan'le olona le izy angamba ataontsika hoe raha afaka valiko le izy de hoe tsy fampiny ny fampitambo avao ho any amin'ny be sy maro ny tena ataoko hoe olana indrindra fanarara ohatra moa zao fandarana fasore zao hitondrana fanampanazavana ho atsika miaino sy manaraka an'izao fandarana zao raha raisiko ohatra tsy saika tsy ho nyresahako le izy teo fa ho resahako ihany makasika ny projet Ambatovy ohatra ny projet Ambatovy zay ataotsika hoe nisy investissement à risque initial tany amin'ny ataotsika hoe 8 milliards de dollars ny nanaovana ny projet Ambatovy raha hiditra eto ny mpanjara de fa fatany mialoha hoe inona ny lalàna misy ao Madagasikara ao makasika ny minina inona ny lalàna makasika ny CGI ohatra code général des impôts ny resaka taxe makasika ny douane code de douane mila fatany daholo ambony latabatra ireo lalàna pitropitrondreo alohany anapahany hevitra hiditra eto sy ny stabilité an'le lalàna sy ny stabilité an'le lalàna maran'zay de ao anatin'izay misy an'le ataontsika hoe payback na hoe ny délai de récupération an'le vola zany hoe firy taona iny fito taona veny sa folo taona de tafaveriny le vola 8 milliards de dollars zay ny mbola tsy resolo investissement mety ho zay fa mbola miverina le vola lany mety tour d'investissement ihany koa fomba fiteny an'izay de ataoko hoe zay zavatra rehetrarehetra zay facteur ahafahan'le olona reo miditra teto reo olona reo satria fatany hoe azo tombony izy
tsy hoe tsy ny fitiavany atsika na ohatran'izany fa hitatombony koa izy tonga eto Madagasikara. Ny Ambatovia dia hafa raha sambihafa amin'ny fandrarana aty an'Afrika satria tsy ny matière première no aondrany fa misy ny unité de transformation, misy usine zany eto ao Tamatavy. Ny matetika iaintsika dia hoe 1% ny redevance. Iny moa ataontsika hoe lalàna mipetraka hoe raha misy fanodinana na ny transformation dia karazana misy décote na 50% ny tokony ho alony satria ny redevancesika dia 2% am'le inona moa le 2% amin'ny valeur an'le première vente. Ohatrany hoe tsika sanao ohatrany hoe misy vato za mpitrandraka ianao collecteur dia zay raha misy fampivarotana ataontsika sanao dia iny le première vente dia iny zany mikajina an'ilay redevance. Dia ny Ambatovia moa zany misy an'le hoe unité de transformation dia manana décote 50% izy ao anatin'izay, ao anatin'ny texte sika zany. Fa tsara ho fantatra satria izay le teniko teo tsy fampiny fampitambo avao ny Ambatovia dia manjifa service eto Madagasikara eo amin'ny tany amin'ny taona 490 ty statistika resahako anareo ty dia eo atao amin'ny $950,000 isan'andro ny vola laniny amina service eto Madagasikara. Zany hoe izy reo anjifany andreo orinasa malagasy reo. Teneniko orinasa malagasy dia orinasa mandoa etra eto Madagasikara. Fa tsy hoe orinasa gasy ny tompony, fa mety ho gasy ny tompony, mety ho vazaha ny tompony fa saingy mandoa etra eto Madagasikara. Zany hoe raha kajikajina zany ny vola service tadiavin'ny Ambatovia isataona dia mety manodidina any amin'ny $300 millions isataona. Zany hoe efa devise zany miditra eto verina aty Madagasikara io. Zany hoe misy fianakaviana maro, misy sehatrasa maro misitraka an'izay $300 millions zay anatin'ny herintaona. Zany hoe rehefa tsy niasa Ambatovia dia hitatsika fa niatona io satria tsy mihodina ny Ambatovia dia tsy mihodina koa zany reto orinasa mpanao service zay ohatran'izany. Ka zany teneniko atsika ankoatran'ny impôt sy ny taxe zay alohan'ny Ambatovia any amin'ny fanjakana moa zany zay misy eo amin'ny 700 eo ny karazany petripetriny fa tsika tsy hanao détail an'izay zavatra zay eto. Io moa zany Karla le ekerina le hoe tsy ampy le sensibilisation fa misy fanontaniana imanina andrenantena iny ty zay sitomako le sujet farany ao anatin'le izy dia ny hoe ilay otrika reny ananatsika fa ny fitaovana na ny olona hitrandraka azy mety hoe tsy ananatsika. Mahatsapa ve isika ao anatin'ny fanaovana négociation ny contrat amin'ireo orinasa ireo, ohatra transfert de compétences et de technologie sy retombées économiques, fa tena misitraka tokoa ny vokatsoa azo avy amin'izany ny vahoaka malagasy na fotsiny hoe ponina manodidina ny orinasa mitrandraka. Ny tiako amafitsina ao anatin'ny fanontaniana imaniny ity dia ny hoe inona sy inona aby ny marge de manœuvre rehefa inégocie contrat amin'ireny grands investisseurs miniers reny ny fanjakana malagasy inona no azontsika apetraka eo ambony latabatra, inona ny valeurany ary inona ny légitime azontsika négociena. Fa akoatran'le resaka 1% zany resaka hoe transfert de technologie ny retombées pourcentage karaha ahoana ny fandehan'ireny négociation reny, aiza le fetra fa tsy vao miakatra ambony latabatra sika dia efa faible be dia manaiky fotsiny zay ihany hoe inona zany tena hoe azontsika tena apetraka hoe ty kosa tena mba zao ny valeur ny rangaha. Verenako indray le fanazavako teo raha eto Madagasikara ny fitrandrana arena kebon-tany zay misy contrat dia io niaraka tamin'ny QMM io zay navadika ho lalàna moa le contrat taty arena dia lasa n'le convention d'établissement le izy. Fa ny ankoatran'izay araka ny tenena teo dia zay le antony nanazavako hoe izy tsika tompon'le arena rehefa mikisaka le transfert de propriété de ressources tsy mba misy zavatra ifanarana akory na tsy isy contrat fa mangataka le olona mahazo permis le olona dia misy autorisation azy dia manao ny asa izy. Zany hoe eo zany fotoana an'izao eritreretana hoe averina indray mandeha
izay zavatra zay hodiniana tsara ao anatin'ny texte fa raha amaly an'le fanontaniana namana teo moa zany de zavatra anankitelo araky ny lazaiko teo nipetraka eo ambony latabatra rehefa anao négociation na contrat hoe ilay otrikarena ve tsy karery no manana anazy ary fantatra le izy ilay tadiavin'ny olona le izy raisiko ohatra ny grafita zay ilaina amin'ny fanamboarana batterie na fanamboarana crayon io raha ny statistique navoaka ny pahy an'izany eran-tany amin'le hoe statista dia eo amin'ny laharana fahaefatra eo Madagasikara amin'ny réserve ananatsika raha resaka grafita misy Turquie zao mbola alohantsika na ohatran'izay izy ny voalohany dia raha fahaefatrasika zany mahakasika ny grafita raha raikitsika hoe négociation mahakasika ny grafita zany raha tapa-kevitsika fa tsy ho ataotsika gratuit ny fanomezana permis d'exploitation dia mipetraka ambony latabatra zay zay kosa nge fahaefatra zany hoe manana poids zany Madagasikara ao anatin'izay zany hoe fatatsika ve zany hoe manana an'le arena ve tsika ka tsika raha mbola eo ambony latabatra zany raha tsy fatatsika le inventaire dia fa resy tsy miady nge zany tsika eo ambony latabatra na manarivo satria ataotsika hoe amin'ny anjo fotsiny zany nafatarana an'le arena fa tsy fantatra ny tena dia faharoa le vola manam-bola ve tsika banque eto amintsika aloha tsy mamatsy vola miresaka investissement minier tsy maintsy maka volany andafy ianao zany zay zany dia fa zavatra anankiray miditra zay anatin'ny négociation dia fahatelo le maîtrise n'le technologie sy ny karazany sy ny transfert de compétence ka anjaratsika zany hoe aiza no rehefa manao stratégie zany tsika na ny politique minière tsika hoe inona moa zany ny tena ananatsika force inona mahagrand tsika raha zay nga mafiteny jatovo eto Madagasikara no mahagrand tsika dia ny resaka pierre précieuse par rapport am'ireto minerai industriel reto dia ny pierre précieuse no mahagrand tsika satria fatatsika tsara fa efapolo isan-jato misy atotan-kevitra milaza an'izany ny safira eraky ny zao tontolo zao dia avy eto Madagasikara zay zany atao kaparka zany négociation tsy maintsy zay satria arakaraky ny mamafy anao no ohatran'izay kanefa fatatsika tsara fa zay le mamaly an'le fanontaniana tamin'ny voalohany teo hoe fa maninona tsika gasy any mitrandraka tsika gasy ange ny mitrandraka ny volamena eto hoe tsika gasy ange ny mitrandraka ny vatosoa eto hoe fa aiza moa reny zavatra reny lasa izy misy tsika manao fifanomezana fanakalozan-kevitra dia misy natao hoe statistique miroir ny olona any an-dafo dia mahalala tsara manana statistika hoe firy ny volamena na ny safira mivoaka n'ity Madagasikara ty zay déclaren'ny olona rehefa tonga any ivelany izy na tsy déclarena rezy mivoaka eto misy an'ilay ataontsika hoe UN Comtrade afaka mijery an'izany tsika accessible to public io dia ao afaka mijery hoe firenena anankiray zay tsy ho teneniko ohatrany hoe firenena X dia tsika Madagasikara ohatrany hoe manondrana volamena any dia ny firenena X io milaza hoe mety hoe 10 tonnes ny volamena avy Madagasikara miditra eto aminay kanefa ny eto amintsika milaza hoe 2 tonnes na 3 tonnes dia zay afaka afantaratsika hoe misy zany ny tsy mampitovy an'le izy ka ataoko hoe zay no choix eo amin'ny fanjakana hoe hiditra amin'le grande mine ve zay mampiditra vola ao amin'ny resaka rentrée fiscale sy ny maro isan-karazany zay nyresahako teo sa hiditra amin'ity resaka petite mine ty zay sarotra kokoa ny migérer anazy hatramin'izay satria tsy voandroany akory no ezana zavatra io fa ataoko hoe misy antony eo zay tokony hoe atsaraina mahatonga an'izay mba hifehezana andreo arena zao satria sarotra le izy satria raha resaka safira zany nga afaka ataonao anatin'ny posy fa tsy hitanao zay misy tompony mangatakatoko manana permis dia olona hafa miexploité le carré verenatsika zay rehefa misy fanontaniany manina andre nantianainy ty hoe pierre précieuse ny mahagrand tsika fa ahoana ny fomba anazavana ny fanafoanana ny IGM tamin'ny conseil des ministres azoko toizana kely alongamba aloha toizana kely izy zay efa saiko apetrako mihitsy zay le fanontaniana zay ary mitovy mihitsy ny fomba fametrahana sy manina le fanontaniana fa fanafoanana no resahany manina fa ny tompona andraikitra dia milaza fa tsy nifoanana izy fa ny intégrena anatina bureau amiko zany izy raha feverako manoka dia tsy nifoanana izy fa nahalemena ny atao zay ampalemena azy
Anao fieritreritry Karl zay. Talohan'iny décret nanafoana ny IGM satria zay mihitsy le décret efa nisy décret hafa ihany koa zay tsy de hitantsika loatra raha volana talohan'iny angamba nanangana entité anankiray vaovao tao amin'ny mine de le hoe BGGM, Bureau de géologie et de géomologie de Madagascar. Raha ho ana manokana aloha hatreto ako mbola tsy nahita ny texte mahakasika an'io BGGM io ka sarotra ny lazako androany hoe natao malemy ve le IGM nifanana zay ny intégrena ao anatin'io BGGM io sa no atsaraina satria fomba filazan'ny ao ministère moa de hoe ny fanatsarana an'le CAP-arina Vatosoa sy ny Vatosarbidy no nananganana an'io BGGM io. Tsara marihana fa ny IGM, Institut de géomologie de Madagascar, de fa 40 taona mahery zay nisiny satria tany amin'ny 2003 izy io natsangana rehefa nisy an'le projet PGRM niarahana tamin'ny mpamatsy vola tamin'izany fotoana zany nananganana an'io zavatra io fa taty amin'ny 2015 izy no navadika ho EPIC, établissement public caractère industriel et commercial. De tamin'izany ny mission voalohany de ny hoe mahagrandtsika amin'ny resaka pierre précieuse zay de hoe io no fitaovana voalohany hoentina manao promotion sy ny fanabeazam-bo ary ny fanatsarana ny CAP-arina Vatosarbidy eto Madagascar. Ary ao anatin'izay ny fametrahana anazy ho ATC na ny accrédité amin'ny GMA any Londres. Any hoe institut vitsivitsy maneran-tany ary izy nitokana ty an'Afrika zay mampiasa ny teny frantsay sy ny teny anglisy accrédité amin'io GMA. GMA moa zany karazana passeport ka ohatra raha formation olona diplômé tao amin'ny IGM zay manana an'le certificat GMA de afaka misehatra any États-Unis ianao, any Thaïlande, any Canada, eran'izao tontolo zao reconnu anao zany. Ohatran'izay koa ny résultat-na analyse-na vato ao amin'ny IGM de reconnu koa iny mondialement zay zavatra zay. Ka za tsy hiditra satria tsy afaka mamaly hoy zako satria mbola tsy hitako le texte mahakasika an'le BGGM de sarotra ny mamaly hoe nalemy ve le izy na manarina sa ohatran'izay fa alao aloha ho hitantsika le texte zay moa zany azo eritreretina ve no ministre lasa ampidirina anaty bureau anankiray koa anatin'ny organikama ministère ndray androany ny maha-epika anazy moa zany de mipetraka hoe manana an'le autonomie de gestion izy fomba fitantanana satria atao appel à manifestation de terrain fanendrena DG ny EPIC misy texte amin'ny fean'io zany statuany de manana ny filakevim-pitantanana izy. Marihana fa ny IGM teo aloha de sous tutelle ny mine amin'ny resaka teknika fa sous tutelle ny finance koa izy amin'ny resaka arabola ao anatin'izay. Ka sady manao raharambaratra zany ny IGM tamin'ireny satria misy service ataony de ngalan'ny vola, takian'ny vola fa ny IGM ihany koa de manao ny service public satria misy asa tokony ataon'ny ministère ny mine fa saingy tsy vitany de ny IGM no manao azy. Ohatran'ireny zany ohatra hoe les formations ambulantes mitety vohatra eraky Madagascar zay nataon'ny IGM. Ohatran'izay koa reny rehefa anondrana vato makany ivelany ianao zany amin'ny guichet unique d'exportation de asain'jareo mandalo amin'ny IGM mijery le qualité an'le vato sy ny lanjany sy ny atsarany de zay asa zay koa zany asa zay tokony nataon'ny labo national de mine fa saingy ny IGM moa manana an'le fitaovana raitra sy ny technicianna mahay de ataon'izay ka ho tambin'ireny service public ataon'ny IGM reny ny fazahoko ny natonga azy nomena subvention misy vola ampaham-bola zay budget ny ministère transférena nakany amin'ny IGM ka izay no ataontsika hoe normal satria ohatran'ny établissement rehetrarehetra raha tsika ohatrany hoe université ohatra satria université zao andaniny fanjakana vola de raha ataontsika hoe resa-bola fotsiny resaka cash zany no ilazana fa mety ilaina na tsy ilaina ny établissement public anankiray de mety mampieritreritra ihany zay fa tokony misy tokony ho jerena le ataontsika hoe
le modèle économique satria nanana olana ihany ny IGM satria ny modèle économique de hoe ny vola azo nampidina ny IGM de azo avy amin'ireny frais de formation ho an'ireny mpianatra avy any ivelany reny le miditra am'le manao FGI zany le ataontsika hoe le gémologue expert tamin'ny 2020 fantatsika tsara fa nihidy ny sistan'ny Madagasikara vokatry ny Covid-19 de tsy nanana mpianatra sika zany de niena ny recette ny fahafantarako azy niena ny recette ka efa miena ny recette de mety misy déséquilibre ny budget ao anatin'ny IGM za moa tsy mahalala ny détail fa zay no fieritreretako azy ka tsara jerena ihany zay modèle économique zay hoe inona ny fomba hafa tokony atao mba hampidi-bola kokoa ny IGM mba atonga anazy ho autonome en terme de budget. Raha fahitanao anazy raha finafinanao ve hoe io le intis teo le structure vaovao io zany zao amin'izao fotoana zao dia mety mbola ho accrédité ny GMA ihany ny IGM ny BGGM moa zany sarotra moa ny tsarana an'le izy aty satria zany tendanao hoe mbola tsy hitako le texte ka zay moa zany fanirina ao an'zay zareo namana ao amin'ny fitantanana ny Renan-Kibony tany mba ahafantarana ny texte zay efa lanin'ny conseil de gouvernement sy ny conseil des ministres eo hoe inona ny ao anatin'le makasika ny BGGM laboratoire privé sarotra nilazana zany namana rina fa satria raha fanadidina de otra misy manana laboratoire ihany mba tokony andraikitra ny laboratoire makasika ny minina eto Madagasikara raha hiara-miasa raha ataontsika hoe misy an'le ataontsika hoe régalien satria zay le izy zay nanatrina ny laboratoire national de mine de fa ifampanjakana no micertifie hoe ity volamena ty tena volamena 18 carats tokoa ohatra na 24 carats tokoa ohatra zay le pouvoir régalien ny fanjakana zay fa io pouvoir régalien ny fanjakana io afaka ampindraminy laboratoire zay accrédité ny fanjakana zany hoe misy arrêté zany raisiny fanjakana hoe ity laboratoire X na Y ty no ny antony zao de omenay fahazahoan-dalana manokana anao certification an'ilay produit ka ny détail makasika an'izay moa tsy fantatro fa misy ny laboratoire marobe eto amin'ny ville eto zay fantatritsika fa misehatra eo anivon'ny Renan-Kibony tany mandeha fotoana ngamba tsy manao fanontaniana tsony mba valiny mbola misy ato fa aloha mba valiny Karl anaty Facebook ny fanontanian'le olona tena fanontaniana ray farany fotsiny Karl tena faraka zay foy fotsiny hoe aiza ho aiza ny fetra de efa fampetrako foana ty tsy mety afa-pony tsy mivaly teny azo ny fetra amin'le hoe omentsika ny mpandrara vahiny ny fitrandrahana Renan-Kibony tany sy ny hoe varotra tanindrazana ilay fanjakana ny fahazahoako ny toe-tsaina sy ny toe-pananana ny malagasy de saro-piaro amin'ny tany izy zay toerana ny eto Madagasikara nefa safidiny natao fanjakana hatramin'izay hoe avy aty amin'ny fanjakana foibe ny fitantanana ny Renan-Kibony tany misy namana tao amin'ny tambajotra social milaza fa hoe atao toy ny any Amerika io le ataontsika hoe régime d'accession zany hoe zay tompon'ny tany ao ambony no manana zo isitraka ny ao ambanin'ny tany fa tsy zay nefa ny zavatra nataontsika fa lay régime d'inspiration régalienne zany hoe ny fanjakana no migérer an'izay arena ohatrika arena ao ambanin'ny tany zay ka politique io ohatran'ny politika rehetrarehetra ihany raha hovaitsika le izy de miainga amin'ireo zay zany ny politika amin'ny fanjakana politika ny fitantanana ny Renan-Kibony tany tonga amin'izany ve tsika tsy fantako fa ny économie na ny toe-karenana zao tontolo zao de efa misokatra izy io lasa hoe économie de marché ary économie mondialisée zany hoe raha misy zavatra ilain'ny olona ny matière première aty aminao de tsy maintsy ho tonga eto izy na amin'ny fomba mivantana na ankolaka zay aloha de mipetraka zay ary miditra eo ny resaka géostratégie resaka tsika teo le matière première zay ilaina amin'ny énergie verte zany hoe ny cobalt ny lithium ny
ny graphite zay nanatsika betsaka eto Madagasikara ka nyteneniko teo de ny manana ny teknôlôjia afaka mitrandraka andreo zavatra sy manodina azy ho akora zay ilain'ny industria de mbola ny vazaha ka ataoko hoe ny fiaramiasa am'zareo ny fametrahana an'izay ataontsika hoe ny lentany fahafahatsika manao négociation zay no mipetraka fa mialohan'izay aloha tokony mipetraka mazava tsara hoe ny fanomezana permis de tokony isy tsy tokony ho bojo fa tokony isy droit io satria le droit le saka propriété tsika zany antsika le fananana fanomenan'ny olona mandritra ny fotoana voafetra de tokony isy tambiny zay tokony isy vidiny zay namana sotra indrindra zay no mamarana ny fandarana ty atoandro ty somary niotra be isika tamin'ny androany mbola mitoy ny dinidinika ny fanamarihana isatsokajy ny karazany ao anatin'ny Facebook eo mbola mamaly any koa Karla fa intsika teto androany de Karla Andreparina zay manam-pahaizana manokana amin'ny CPR-ina miariny eo ambany arena kibony tanyntsika eo misy manantena fa mitondra zava-baovao antsika mpanahaka faso réseau ndray ny fandarana ny arahana tamin'ny Karla androany misaotra anao ihany koa rivony no mitondra an'izay aty hevitra teto dia misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka fandarana raha misaotra nareo mirahalaako tamy fanasana ialana tsiny raha mety somary misy fanafitoinana kely voarahitano any tamin'izay mety ho dinika teto fa ny fotoanantsika manahaka dia amilakamisy ho avy zao indray mbola ao anatin'ny resaka rena kibony tany antsika ametraka veloma mandram-piona dia mba mirary soa antsika rehetrarehetra samy salama daholo ho lavitry ny rofy veloma tompoko